Taona tamin'ny fiainako aho. Aoka ihany koa Jesosy hikasihanao ny mpihaino, ny mpihaino an'izao vidéo izao, ka hangetaheta hatrany hitady Anao, satria mahafinaritra tokoa Jesosy ny fiainana miaraka Aminao. Ka dia misaotra, dera laza, voninahitra ho Anao Tompo malala ô, Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen. Azafady amin'ny somary misy bruit an. Fa hijoro vavolombelona zany aho any amin'ny hatsaran'ny Tompo an. Araka ny thème eo an, dia hoe ny teo am-pivavahana zany aho, avy namaky baiboly aho an, dia nivavaka, dia ny zavatra tsapako sahalan'ny hoe tsy ety ambonin'ny tany aho. Za mipetraka dia mivavaka, fa ny tontolon'ny zavatra hitako, ny tontolon'ny zavatra tsapako zany hoe tsy ety mihitsy ny zavatra tsapako, le fifaliana azoko sy le fiadanana hitako. Vakintsika ny Galatiana toko faha-5, andininy faha-22. Fa ny vokatry ny Fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, fahari-po, famoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana. Ajanoko hatreo. Amen. Ny vokatry ny Fanahy Masina rehefa miasa amin'ny fiainantsika, feno fifaliana. Iny aloha dia fiainantsika. Fa ny zavatra nitsapako eto ry havana, fifaliana mbola tsy nisy tety ambony tany zavatra hitako, fiadanana mbola tsy nisy tety ambony tany ary nahatsapa hoe fitiavana, ohatran'ny hoe nandeha tamin'ny tontolo hafa zany ny fanahiko. Haleloia. Za eo an. Za mivavaka eo fa ny fanahiko ohatran'ny hoe nandeha tany amin'ny tontolo hafa, tontolo hafa nitondran'ny Tompo anahy, nampahatsapan'ny Tompo ahy izany hoe fitiavana zany, le fitiavana, le fiadanana, le fifaliana fa tsy misy ety ambony tany tahaka an'izany ry hava-malala. Tamin'izay dia mbola voalohany za nandray an'i Jesosy tamin'izany a, za vao nanomboka vao nanomboka nanara-dia vao hoe nanomboka vao hoe zaza ara-panahy za tamin'izany. Fa dia nampahatsiahivin'ny Fanahy Masina anahy foana ilay izy, tsy haiko, angamba tiany ho zaraina amintsika mba hampahery antsika. Fa eo ihany ilay fitiavana hitantsika ety, ah mifankatia e, fifaliana, fiadanana. Fa misy ny tontolon'ilay fiadanana izay mbola tsy azon'izao tontolo izao, tsy hitan'izao tontolo izao. Hafa ilay fiadanana hoe manam-bola, manan-trano, manana fiara. Fa izany fiadanana tsapako teo amin'izao famakiana baiboly sy avy nivavaka dia tena fiadanana tsy misy ety ambonin'ny tany. Tsy haiko milaza azy. Fifaliana, fitiavana, tena tsapako zao hoe tena tsy teo aho zany, le fanahiko ohatran'ny hoe nandeha nentin'ny Tompo aho, nampanehoany an'le fitiavana, tsy haiko ahoana, eo zaho mivavaka eo an, fa zaho tsy eo, tsy eo, tsy eto ambonin'ny tany, tsy eto zany aho, fa le fanahiko tsapako hoe any amin'ny tontolo hafa zany, any amin'ny tontolo hafa feno fifaliana, fitiavana, fiadanana, Jesosy ô! Mangataha ry havana, mangataha amin'i Jesosy fa omeny izany, ampahatsapany anao, tena tsapako mihitsy hoe tsy tsy ohatran'ny hoe tsy te hiverina zany aho Jesosy, Jesosy ô! Ho aiza ary za zany? Tena hoe za mivavaka eo an, mivavaka aho de ohatran'ny misy olona ao afarako an, hafanana be an, de eo anoloako am'zay tsapako am'zay za ohatran'ny hoe tsy eo, tsy eo mihitsy aho. Fa le fitiavana ampatsapan'i Jesosy anah, le fifaliana, le fiadanana, tsy azonao raisina le izy, tsy azonao hitanao ety ambony tany le izy, tsy haiko ahoana manazava azy, fa azontsika angamba raha antsika mahatakatra ny zavatra ara-panahy de azontsika le izy hoe le fitiavan'i Jesosy, misy ny tontolo hoe fitiavana zany tena hoy izy ianao hoe oh tsy te hiala, tsy te hiala mihitsy ianao. Tsy hitan'izao tontolo izao izany, fa izaho sy ianao mahalala an'izany, izaho sy ianao mahita an'izany. Amen. Tsara Jesosy. Tadiavo izy dia ny mbola hita, mitadiavy azy azo andro aman'alina dia ho hitanao izany fahasambarana miaraka aminy. Amen. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen.